Ny lohateny vaovao izao alina izao ondinena teny amin'ny antenimieram-pirenena andro ny arivan'ny fametrahana komisiona manokana ny fividianana na ny CEI. Tsy ampiemotra ny fividianana nefa fitsangana ny CEI na tsio ny sekretera jeneraly ny ministera ny atitany. Apetraka aminonka amin'ny volana novambra izao ny sidina vaovao ampitoiana Madagasikara sy Chine mandalo haola reny oraka nitatitry ny kompany mpitaterana anabakabaka Air Madagasikara androany. Araba tu clas tu kuvavi, manasa tiki anar kan bavao chami farani. Anulchani araba tu clas tu kuvavero mena tiki aran tapan faru amni luateni. Varrana numka ni volo ni volo na mila satu ni fana farana aruna vita mni plastik, ni fana pa kevcha na vokani tali ni fatirana. Alfaran de nudumand ni sabut tuhto na tni feramani na tukni tunja stand France imiti ila yakiz mararani umameda ni masu fulmini tati angani feramani na nufanda chenreni fatni aina intsuni imiti. Natini zai vovo izay trany sy no ampafantarana antsika mpanaraka ny TV Plus Madagasikara fefa misy ny fanarahana direkta mivantana amin'ny alalan'ny YouTube eto amin'ny TV Plus Madagasikara raha antsika vetivety aloha izay sary izay. Araka ny rahantsika iny dia amin'ny alalan'ny YouTube ao amin'ny compte antsoina hoe TV Plus Live no anarahantsika mivantana ny fandarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Araka ny rahantsika teo iny manomboka amin'ny 9 hariva hatramin'ny 6 alina no jerevantsika mivantana ny fandarana rehetra eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'ny 9 hariva hatramin'ny 6 alina izany eto fitoranan'izay ny fandarana mandeha eto amin'ny TV Plus aoriana izay kosa dia afaka miditra amin'ny compte YouTube an'ny TV Plus Madagasikara antsika mijery ny famirenana ireo fandarana eto amin'ny TV Plus dia ao amin'ny TV Plus Replay. Raha te hiverina izy hijery izany isika dia ao amin'ny TV Plus Replay fa raha hijery ny direkta mivantana manomboka amin'ny 9 hatramin'ny 6 alina kosa dia ny TV Plus Live. Fa irosontsika avy hatrany ny vaovao izay nisongadina androany eo amin'ny lafin'ny politika. Nalefa notenihan-tena nivon'ny antenimieram-pirenena androany ny volavolan-dalàna momba ny fananganana ny komisiona mahaleotena amin'ny sandry fividianana na ny CEI. Ireo solombavam-bahoaka avy eo amin'ny MMM hiaraka isika mampara ny havana sy ny asin'ny Madagasikara no nanolotra ity volavolan-dalàna ity. Efa tara loatra ny fananganana io rafitra io hoy ny solombavam-bahoaka Tim Antoka Mahara-dalàna amin'ny fisotro ny fividianana sy ny vokam-pividianana kosa nefa ny fandaniana sy ny fametrahana io lalàna io hoy ny solombavam-bahoaka avy eo anivon'ny mapara. Fitiavana Adonis Sirif Randrianarijaona. Efa nampidirina ho isan'ny fandaharam-potoana ny fivoriana ara-potoana etsy amin'ny antenimieram-pirenena ity volavolan-dalàna momba ny fananganana ny CEI na ny komisiona mahaleotena misanany fividianana ity hoy ny solombavam-bahoaka mapara. Anjara andraikitry ny CEI ny fikarakarana manontolo ny fividianana, ny fametrahana ny datim-pividianana ary indrindra ny fanangolana sy ny famoahana ny vokatra tsy mbola ofisialy mandritra ny fividianana rehetra. Raha ny voafatry ny lalàna, tokony hatsangana ity komisiona ity mba hahafahana miantoka ny vokatry ny fividianana ho hiatrany ny fanazavana. Efa tokony ho tapitra tamin'ny fifarana ny tetezamita ihany koa mantsy ny asan'ny senita. Mivondrona nambolavola izany lalàna izany ny VPMMM, hiaraka isika, mapara, ARD havana ary ny asin'ny Madagasikara. Efa tafapetraka ny repoblika fahefatra dia everina fa tokony rosoana ny fametrahana rafitra vaovao andray an-tanana ny fividianana ho avy rehetra eto amin'ny firenena satria ny senita dia mbola rafitra napetraka tao anatiny tetezamita ka mahita ny antoko hoe fotoana tokony ametrahana rafitra vaovao a hiatrika ny fividianana manaraka dia nandroso an'io volavola izay ametrahana komisiona manokana ny andraikitra ny fifidianana io zany ny antoko MMM. Tsy misy fiatraikaina amin'ny lamin'ny fifidianana ny fitsanganan'io rafitra mahaleotena io ho hiatrany ny mapara. Ity fifidianana ho avy ty ange maro de maro ny tsikera azo atao hoe ary hita ihany koa reo fikorotanana rehetra ny fanomanana sy ny tsy fanarahan-dalàna samihafa
Ca za mahita hoe na ho tanteraka na tsy ho tanteraka amin'ny fifidianana kominal maro ny zavatra tokony harenina ary maro ny zavatra tokony ahitsy. Efa tara ihany koa ny fananganana ny CEI raha ny fijery ny solombam-bahoaka TIM. Somary tara raha tena izy satria tsy tokony izao izy io zany hoe fiteny ihany moa efa hoe efa lasa zany tena problema zay vao mikaroka hafa ndray hoe ho an'ny manaraka zany fa tsy ho an'izao tsony zany satria raha tena izy tokony talohan'izao ny efa efa natao ho zavatra io hoe nanao an'io zavatra io maromaro izy io misy kory mikasian'io lalàna mikasian'io sinity io. Ny rosona ny ariva teo ary ny fandiniana ity volavolan-dalana ity raha ny feo mandeha eny amin'ny anteny miara-pirenena tombanana efa lany ity volavolan-dalana ity. Fatsapivan'ny datim-pifidianana sy ny fizotry ny fividianana amin'ny ankapobeny ny mety ho fitsanganan'ny CI na ny komisiona mahaleo tena misahana ny fividianana rahalany eny amin'ny anteny miara-pirenena raha ny fanazavana ny entin'ny sekretera jeneralyny ministera ny atitany. Efa voafaritra ny didim-panjakana ny daty ny faraika amin'ny 30 volana jolay 2024 fotoana nitanterahana ny fividianana ka tsy azovana intsony ho ny fanazavany tsy tokony hametraka aia amin'ny mara-dalàna ny fialam-pifidianana ihany koa ny vahoaka raha toa ka anisan'ny taza no mikarakara izany fanazavany amin'ny fandraisam-peo ny fitiavana tony sy rivo Renarjanona. Le didim-panjakana ny raisina zany a tamin'ny volana desambra mikasika ny fanaovana ny fifidianana kominaly sy munisipaly a dia milaza fa mbola ny senite aloha no manantotosany ty fidianana kominaly ty ary io koa dia tafiditra tao anatin'ny ataontsika hoe engagement antsika malagasy a tamin'ireo communauté internationale tamin'ny fanasoniavan'ireo acteur politika rehetra ny feuille de route ary io moa zany a araky ny fantatsika dia hoe mbola ataontsika hoe activité pendante ny feuille de route zany ny fanaovana fifidianana communal sy municipal ka izay indrindra mahatonga le hoe na dia eo ara ny fikarakarahany solombavaoaka nyty tolo dalàna ity a dia tsy manakana velively a ny firosonyny fifidianana izay karakarainy senité izay ka tokony tsy anana iahy zany reo mpiratsakofidiana rehetra na ny mpifidy ihany koa ny vahoaka ny amin'izay hoe firosoana amin'ny fifidianana izay pitsipitsiny mikasika ny fifidianana nge raha ny lalàna e dia efa nambarany fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana ny fifanarahany amin'ny lalàm-panorenana ataontsika hoe efa nandalo an'le contrôle de constitutionnalité ka tsy izy zany le hoe inconstitutionnel zay mikasika an'ireo préfet a dia tsara ihany ny manamarika fa izy ireo a dia nanao a prestation de serment par écrit daholo. Fa afaka amin'izany amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy ny solombavam-bahoaka milatsaka ho fidiana ben'ny tanàna raha nambarany mpikambana ao amin'ny biraomaritra ny anteny miaram-pirenena. Aorian'ny mety alany azy ho ben'ny tanàna no tsy maintsy miala tsy misolombavam-bahoaka intsony ny parlementaira hoy ny filolevitra ny anteny miaram-pirenena afaka tsy manatrika ny fivoriana iny amin'ny anteny miaram-pirenena ihany koa ny solombavam-bahoaka kandida raha toka milatsaka ho fidiana ben'ny tanàna raha ny fanazavana atrany. Zorabarjaona Siri Vrandrianarjaona. Christine Razanamaso, solombavam-bahoaka voafidy tao ambadi finandrahana, latsaka kandida ben'ny tanàna ao Fianarantsoa, no solombavam-bahoaka ny latsaka amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ny raiky amin'ny 30 jolay izao. Araky ny lalàna, tsy voatery hametra-pialana ny solombavam-bahoaka iray, mialohan'ny ilatsahany amin'ny fifidianana. Tsy misy mihitsy ny lalàna mametraka hoe tokony hiala mitoerany solombavam-bahoaka raha ny latsaka ben'ny tanàna. Indrindra aloha eo amin'ilay fotoana anaovana ny propagande. Efa voafatra ao anatin'ny lalam-panorenana kosa fa tsy afaka amin'ny tany andraikitra roa amin'ny maha olom-bofidy azy ny solombavam-bahoaka ka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no manendry ny isolo toerana azy raha toa ka misy ny fahalaniny ho ben'ny tanàna any aoriana. Raha ohatra voafidy le olona ka ohatra hoe sady député izy ny lany maire amin'izay fotoan'izay kosa izy raha lany dia ny lalàna dia mametry fa tsy azo atambatra ny asa ny olom-bofidy anakiroa zany hoe ben'ny tanàna sy solombavam-bahoaka. Fa ho apetraka manomboka amin'ny volana novambra ho avy zao ny sidina vaovao ambotoihan'ny Madagasikara sy Chine andalo eo amin'ny nosy la réunion raha ny fanazavana ny entiny ny ery Madagasikara androany.
Ni compagnie malagasy no iantoka ny fiaramanidina ho ampiasaina amin'ny sidina ny compagnie Air Australe kosa no isana ny famarotana ny sidiny famizaran'ireo totany tombony ho azo. Indro isan-kerinandro no isiny sidina vaovao io. Natao isintonana ny mpitsidika avy ao Azia izay ho avy eto Madagasikara ihany koa. Ny fantarana ny zotra toy izao raha nambarany Italy General ny Air Madagasikara Antsararasoa Joel Rantatorvelo. Sidina iray no mampitoy an'i Madagasikara amin'ny Chine amin'izao ary mandalo an'i Bangkok. Indroa isan-kerinandro no misy io sidina io. Tsy ampy hoan'ny tinady ho an'ireo mpanjifa vao Azia nefa io tolotra tokany io. Ho fampivoarana ny tolotra omen'ny kompania nabakabaka malagasy, isy ny tolotra vaovao mampitoy amin'ny Guangzhou manomboka amin'ny volana novembra. Ny fandalovany eo amin'ny nosy La Réunion kosa no mampiavaka an'ity sidina vao apetraka ity. Iaraiasa ny kompanie Air Australe sy ny Air Madagascar amin'ny tetikasa vaovao. Ifampizaran'ny roa tonta kosa ny tombontsoa azo. Isika izany mametraka ny fiaramanidina dia ny Air Australe izany a mividy ny atsasaky ny fiaramanidina izany hoe dia mivarotra an'ilay izy a amin'ny kodiny izany a dia aeroplane io izany miara izay ilay mahatonga an'ilay izy hoe code cher izany a sady misy numéro ny Air Madagascar, code ny Air Madagascar, no misy ny code ny Air Australe zany. Ohatrany hoe zaraina zany ny fampiasaina an'ilay aeroplane amin'ireo zotra anankiroa isan-kerinandro mankany Guangzhou mandalo La Réunion ireo. Mbola tsy mahazaka irery ny fampiasam-bola amin'ny famoronana zotra vaovao ny kompanie malagasy. Antony sy ny fiaraha-miasany amin'ny kompanie Air Australe. Ity fiaraha-miasa ity moa izany dia fanamafisana ny ataoko hoe coopération na fiaraha-miasa ara-barotra miaraka amin'ny kompanie Air Australe izay fantatritsika fa tsika na Air Madagasikara amin'izao fotoana mamisy azy zao moa izany dia mitady ny fomba rehetrarehetra mba hanatsarana ny tsena sy ny hoe mba hatsaratsara kokoa izany ny toe-bola sy ny toe-karena ny orinasa izany a. Dia ity izany anisany hoe tolotra vaovaovao atao nefa sady fanamafisana ny fiaraha-miasa koa araka ny teneny teo. Indroa isan-kerinandro no isiny sidina vaovao, tanjona amin'ny fisiny ihany koa ny sintonina mpizahatany avy ao Chine. Mahasarika mpitsidika maro mantsy ny sidina tokana anefa afaka hitsidihana firenena roa samihafa. Notanterahan'androany ny fifanaovantso ny mpiara-miasa teo amin'ny Air Madagasikara sy ny Air Australe. Eo amin'ny lafiny toe-karena Atrany sy nomena orinasa Jam, ny fitantanana ny sirama ao Nosy Besy-Brikaville raha nitatitra avy amin'ny ministeran'ny indostria. Ama orinasa malagasy sy ny Jama no nanomezana ny fitantanana ny sirama ao ny ministry ny indostria. Ankoatra ny nisy toaka izay vokariny dia mokatra siramamy ihany koa ny orinasa ahafahana mameno ny vokatra siramamy misy eto Madagasikara. Mandritra ny eny taona no hitantanany orinasa mpamokatra toaka ny sirama ao Nosy Be sy Brikaville. Zorabarjaona Sirivo Randrianarijaona. Orinasa telo no nangataka ny tantanany orinasa sirama ao Nosy Be sy Brikaville, orinasa vahiny roa ary ny orinasa Jama ny iray. Taorian'ny fanadihadiana dia ny orinasa Jama no nahazo ny fitantanana ny orinasa. Mitentina 30 tapitrisa euro ny vola ampiasain'ny orinasa Jama ny fitantanana ny sirama ao Brikaville sy Nosy Be. Mandritra ny enina taona ny fifanarahana, fiaramiasa eo amin'ny tsimiakina sy ny fanjakana na ny 3P no ampiodinana ny orinasa amin'ny maha orinasa mpanjakana ny orinasa sirama. Ankoatra ny mampamokatra atokany Jama dia izany koa ny famokarana toaka fanondrana any ivelany ho hiatrany ny teo anivon'ny ministeran'ny indostria. Amin'ny taona ho avy kosa vao izy ny famokarana siramamy ao amin'ny orinasa sirama satria tsy maintsy mbola avaozana avokoa ny fitaovana ao amin'ny orinasa ary tsy maintsy mbola ambolo fary ny tantsaha. Efa eo ampamaranana ny fikarakarana ny antoja taratasy mikasika ny fifanarana amin'ity orinasa mpamokatra siramamy ity ny ministeran'ny indostria amin'izao mialohan'ny irosoana amin'ny fanaovantsony raha nambaran'ny ministry ny indostria. Vato indostrialy milanja 5 taona tsy manana taratasy sy ara-dalàna no saron'ny zandary sy ny maraina teo. Teny bonga tsara no sarin'ireo zandary ny fiara lehibe nitondrareo vato tsy manana taratasy ara-dalàna ireo. Tsy mbola fantatra aloha atreto ny tena tompon'ireo vato tratra ireo. Efa nampafantarina ny sampandraharaha misana ny harena kibontany ireto vato ireto mialohan'ny akarin'ny raharaha eny anivon'ny fitsarana. Narindra teny ary fidirakotomanala.
Tokony ho tamin'ny 4 ora sasany tany androany no tratra ny zandary ireo vato tsy manana taratasy ara-dalàna nalaina avy any Ambato Finandrahana teny amin'iny lalam-pirenena RN7 iny. Tsy mbola fantatra lohatra eto ny karazan'ireo vato ireo satria mbola mifono ao anaty gony avokoa izy ireo. Fiara lehibe iray no nitondra azy ireo ary nambaran'ny mpamily fa vato industrialy ireo vato ireo ary saika ho alefa aty andrenivohitra. Efa nisy ny olona nalaina am-bavany mahakasika an'ity raharaha ity fa saingy mbola tsy fantatra kosa lohatra eto ireo izay tena tompon'ireo vato tsy manana taratasy ara-dalàna ireo. Le camion zany le mitondra pierre industrielle araka ny teniko teo 25 tonne ny quantité an'le vato tao anatiny. Mbola mampiahy ahy zany ny momba an'io vato io. Eo anatin'ny famotorana mihitsy ny groupement Analamanga amin'izao. Efa misy ny famotorana atao, efa misy ny olona nalaina am-bava. Fa mbola tsy fantatra mazava treto aloha izay tena tompon'le vato ireo. Rehefa vita kosa nefa nanjaranay avy eto amin'ny groupement Analamanga dia tsy maintsy alefa any amin'ny service de mine sy any amin'ny fampanoavana mikasika an'io raharaha io. Eo amin'ny taratasy ilay formalité zany misy tsy mazava tsara. Mbola mitohy hatrany arak'izany ny famotorana sy ny fikaroana ireo tena tompon'ny vato. Efa nampafantatra ny avy eo anivo ny sampandraharamosahana ny arena kibonitany ny zandary ary izay vao mety hiakatra fitsaranandraharaha. Ny fandoavana lamandy sy fitazoman'ireo vato ireo no sasy tsy maintsy hiatra amin'ny tompony raha ny fanazavana. Fampitarika mpizahantany iray no nampidirana amponjy havo mpanga nanalabaraka orinasa iray ho mpanondrana andramena tamin'ny tambanjotra serasera raha ny vaovao navoaka ny RFI. Mpandraharaha lehibe amin'ny sehatry ny fizahantany ao Maroantsetra no voatonona tany sy anaty tambazotra serasera ho mpanondrana andramena nitoravatrany ny orinasa Kahan Antony. Nampidirana amponjy ilay fiepitarika mpizahantany sy raha ny vaovao navoaka ny RFI hatrany. Nilaza ny alliance voargasy fa fandimbiantsaina ny fampidirana amponjy ireo miady amin'ny fanondranana antsokosoko andramena. Misaina raha lamindray ny fiafidirako tomanala. Mpanao tatitra mahakasika ny trafikana andramena ity mpitarika mpizahantany sy mpiaro tontolo iainana ilay nampidirina mponja araka ny vaovao navoaka ny RFI ao anatin'ny tranokalany. Ny volana febroary lasa teo no nandefasany antonta taratasy mahakasika mpandraharaha iray amin'ny lafiny fizahantany any Maroantsetra voatonona ho manao fanondranana andramena ny tsokosoko. Tany am-piandohana dia nosokajiana ho tsiambaratelo ny tatitra nataon'ity mpiaro tontolo iainana ity. Tsy ila nefa dia nisy namoaka tamin'ny Facebook ny tatitra ary voatonona tao ny orinasa iray. Ny fitoriana nataon'ity orinasa ity no nahavoapanga ilay mpitarika mpizahantany ka nampidirana amponja azy. Milaza ireo akaiky azy anefa fa tsy ny tena no nandefa ireo vaovao ireo tamin'ny tambazotra an-tserasera. Mangataka ny fahendren'ny fitsarana ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana niara-miasa amin'n'ity mpitarika mpizahantany ity nampidirina amponja. Ho an'ny alliance voargasy dia fandimbiantsaina ny fanagadrana mpiaro tontolo iainana tahaka ireny. Deuxième problème, nous avons affaire ici avec deux soupçons. Donc il y a le soupçon que quelqu'un a commis une infraction et il y a le soupçon que quelqu'un a commis un trafic de bois de rose illégitime. Et donc nous posons la question, est-ce que la justice va poursuivre ce deuxième soupçon avec la même rigueur, avec la même vigueur que le soupçon de diffamation? Nous estimons que le soupçon que quelqu'un a commis un trafic de bois de rose est bien plus grave que la question de soupçon de diffamation. Donc la frustration de certains militants écologistes vient du fait que les infractions dites les diffamations sont poursuivies avec une rigueur exceptionnelle. Par contre, les dénonciations concernant des soupçonnés d'avoir commis un trafic de bois de rose, on ne voit pas si elles sont poursuivies. Ici, là aussi, des investigations sont faites. Manantena ilay volavolan-dalàna mahakasika ny fananganana tribonaly manokana miady amin'ny fanondranana antsokosoko arena voajanahary ny fiarahamonim-pirenena. Vola iray alina ariary sandoka mitetsina 2 hetsy sy ariary eo ny tratran'ny polisy teny amin'ny fahasankarana ny alakamisy lasa teo. Saika amidy 3 arivo ariary na hividianana entana ireo vola sandoka ireo araka ny tatitry ny polisy efa mivoatra ihany koa ny endrik'ireo vola sandoka ireo raha oharina amin'ireo vola sandoka tratra teo aloha. Olona roa no efa voasambotra amin'izao tsy mbola fantatra kosa lohatra eto ny toerana amokarana ireo vola sandoka miparitaka eto andrenivohitra. Mitatitra ny vaovao mampitena andrimbolo eo amin'ny sarin'ny Joel Randatarvelo.
Zareo fa mitovy a ny anakidimy reto a dia mitovy indray reto enina manaraka reto dia ohatran'izay. Amin'izy telo amby roapolo zany a laharana mitovy anakitelo no nanaovana an'ilay fanontana azy. Dia manarak'izay a amin'ilay filigrama amin'ity taratasy ity rehefa alefa mitara-pahazavana dia tsy ahitantsika an'ilay maroboly sandam-bola. Raha ny tokony izy misy hoe 10,000 ariary. Mipetraka foana amin'ilay filigrama ity rehefa atao mazava amin'ny vola tena izy. Fa ity zany tsy ahitantsika an'izay zavatra izay. Ireo zany a singa telo raha amin'ny maso tsotra mijery an'ireo vola ireo hoe sandoka ireo vola ireo. Efa miha moderna ny fomba nanamboarana ireo vola sandoka. Mety efa misy amin'ireo vola sandoka no miparitaka eny an-tsenina. Fampitam-baovao voarain'ny polisy mantsy no nahafantarana fa misy olona mivarotra vola sandoka eny amin'ny fasan'ny karana. Misy tovolahy manaparitaka vola sandoka eny amin'ilay toerana antsointsika mahazatra hoe fasan'ny karana eny amin'ny rotodiga. Rehefa nakeny ny hery vonjitaitra teto aminay dia voamarina ilay fanampim-baovao zany avy any amin'ny olona tsara sitrapo. Nataony tsongidy rehetra ka narahana ny fivezivezeny a avy any amin'ny fasan'ny karana ny azo any akadim-bahoaka iny. Ary teo akadim-bahoaka izy dia tratra ambodiondro ny fitenenana satria ny vidy zavatra tamin'ireo vola sandoka ireo. Natao ny fizavana teny aminy ka tratra tamin'izany ny vola sandoka ray alina ariary miisa telo amby roapolo. Somboly ireo mpanamboatra vola sandoka no tratra ny polisy fa ireo mpanaparitaka. Avy any Ambatolampy ireto olona voasambotra ireto. Mangataka fiaramiasa amin'ny olona rehetra ny polisy pirenena hanome azy ireo vaovao andravana ny tambajotra mpanao vola sandoka eto amintsika. Fanandrana vatsim-pianarana dimy volana nanomboka androany ireo mpianatra ompitsabo eny Ankatso. Ny volana jiona ho avy izao no andray vatsim-pianarana ireo mpianatra amin'ny DEX sy ny aisoratra. Telo volana ho an'ny sampam-pampianarana aisoratra raha toka roa volana kosa ho an'ny DEX ny mbola tsy voaloha atrito. Misaina Rahalamindray ny servity Rakotomanalila. Vatsim-pianarana tambikaraman'ny fizaran'asa sy fampitaovana no noraisin'ireo mpianatra ompitsabo manomboka androany. Tsy mbola voafaritra kosa ny prix salaire raha toa ka efa nisy ny fionana tamin'ny ministry ny fahasalamana ny amin'ny andoavana azy. Nilaza ny solotenan'ny mpianatra fa tokony akalesona ny mpitondra fanjakana fa tsy andry ny hetsiky ny mpianatra vao anefa ny vatsim-pianarana. Mariana fa ny mpianatra ompitsabo ety Ankatso ihany no mandray an'izany vatsim-pianarana izany. Ary tiana ihany koa no manisy fanamariana kely ao anatin'izay rehetraizay afatra ho an'ny tompona andraikitra rehetra hoe tokony tsy andry a etsika ny mpianatra zany a zay vao misy a famoahana vatsim-pianarana tahaka izao. Tokony mba lesona ho an'ny taona manaraka zany zao zavatra izao. Ny mpianatry ny aisoratra no tokony andray vatsim-pianarana manaraka raha ny vinavinan'ireo mpitarika. Ho an'ny DEX kosa dia manodidina ny iray alina ireo mpianatra tokony andray vatsim-pianarana. Raha izay ivona ny 20 aprily 2020 sy 2020 lasa teo no nanao hetsika fitakiana ireo mpianatra ety amin'ny oniversite an'Antananarivo. Fanoverina ny sokatra androany ilalana eo amin'ny site Ambatonakanga idina hivoaka Nambotsatovo raha toa ka tapaka izany sy nanomboka ny alarobia teo. Vita androany ihany koa ny asa fanamboarana rarivato ity lalana amin'ny 700 metatra ity. Fandimina izao no efa nasiam-panamboarana ity lalana eo amin'ny site Ambatonakanga ity. Favorara nanomboka ny voalohany volana mai lasa teo ny fanafarana arona vita amin'ny plastika raha ny fanapaha-kevitra navoaka ny taleny fatsiranana. Tsy azo ampiasaina sy varotana intsony ny arona vita amin'ny plastika manomboka ny voalohany volana oktobra ho avy izao ka antony iray andrarana ny fanafarana sy fampidirana azy ireny eto Madagasikara. Tafaka hatrany amin'ny zato tapitrisa ariary sy ny onitra loha miampy sy fanagadrana hatramin'ny telo taona ny famokarana arona vita amin'ny plastika araka ny voasoratra ao anatin'ny didim-panjakana mametra ny famokarana ireo arona vita amin'ny plastika eto Madagasikara. Fanazavana. Ny didim-panjakana nalaharana 4:30 tsipika 7:30 sy 5:00 tamin'ny 7 oktobra 4:30 no mandrara ny famokarana, fanafarana ary famarotana ny arona vita amin'ny plastika eto Madagasikara. Tamin'ny fiandohan'ny volana martsa teo vao niditra tamin'ny fampiaran'io didim-panjakana io ny anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fahatseranana. Tsy mahazo miditra eo amin'ny fahatseranana intsony ny arona vita amin'ny plastika nanomboka ny volana mai lasa teo.
Fanapahan-kevitra nivoaka manoloana ny fandrarana fivarotana sy fampiasana harona plastika amin'ny voalohany volana oktobra ho avy izao. Tsy voankasika io fanapahan-kevitra io kosa ny harona finosana fanafody ho ny fahatsiranana. Tsy maintsy mamelona ireo harona avy any amin'ny firenezana nafarana azy kosa ireo mpanavatra entana raha toa ka sarona eny anivon'ny fahatsiranana izany. Tafakatra hatrany amin'ny zato tapitrisa ariary ny onitra aloha miampifanagadrana hatramin'ny telo taona ny famokarana harona vita amin'ny plastika araka ny voafaritra ao anatin'ny tipidim-panjakana nometra ny famokarana ireo vokatra vita amin'ny plastika ity. Tsy maintsy mikatona ihany koa ny orinasa raha ity fanapahan-kevitra ity hatrany. Pejy hafa tanteraka kosa indray dia nodimandry ny sabotsalasa teo tao anatin'ny fiaramanidiny tokony hitondra azy tany Frantsa imity ilay ankizy marary ny homamiadiny ny maso. Mbola afaka nyresaka tsara imity mialohan'ny karaha tao anaty fiaramanidina ho ny rainy. Folo minitra tsy angany fiaramanidina no fantatry ny reniny fa tsy nisy aina intsony imity. Efa betsaka ny fijaboana natao taminy saingy efa nianaka eran'ny vatany ny homamiadana ka nahatonga ny fahafatesana izao. Androany no nalevina teny ambomanambola imity. Sorabarjona, Rivondrenarjona. Mbola natanjaka tsara imity tamin'ny fahatongavany teny amin'ny seranam-piaramanidina ary mbola afaka naka sary tamin'ny ray aman-dreniny sy ny havany. Nanomboka niditra tao amin'ny toeram-pitsaboana tao amin'ny seranam-piaramanidina nefa imity no nanomboka ny sefosefo be. Natory kosa nefa izy nandritra ny fiakarana ny fiaramanidina hoy ny rainy. Tany Frantsa no tokony tondrana ny imity tamin'io sabotsy io. Izy efa tao anaty roplanina mihitsy izy. Efa satria moa zaza no nanatitra anazy mianaka tao anaty roplanina mihitsy. Efa nahazo toerana zareo fa tamin'ny seza izay nireservenao anazy a no mandeha nivoaka amin'izay ako efa 5 minita avao ny deparan'ny aeroplana angambany io raha tsy diso kely dia za moa nivoaka nisy madama ny akompany anay zany hoe miaraka aminay ianao izy dia manatitra la zaza aloha ao anaty aeroplana dia rehefa nahazo toerana izy mianaka lasa amin'izay za nivoaka niaraka an'la madama. De teo amin'ny eskale fiakarana amin'ny aeroplana iny moa zany a ozy le madama andrasy kely vetivety izy ako a iverina kely any anatiny any fa misy zavatra resako amin'olona de niandra le madama teo amin'ny eskale teo a tsy haiko 7-10 minita teo angambany raha tsy diso fa de niverina le madama moa nampiantso anandra hoe avy eo izy dadamy mety io izy a alaivy mety fa mila hoentina any amin'ny dokotera aloha izy de teo moa za gaga be zany nandeha niditra tany de tonga de hoizy moa madamako zany teny efa tsy menatra io mety dada hoizy izy de teo moa za taitra be a hoizy moa madamako hoe kalma aloha izy izy a entina nivoaka fotsiny izy aloha de nentina namonjy dokotera tao amin'ny aeromato anatiny to ihany moa zany izy a nasaina ny jiren'ny dokotera de indrisy moa fa efa tsy avitra ntsony ny ainana efa tsisy aina ntsony izy. Ny volana aogositra tamin'ny taondasa no nanonka narary ny masony mety saingy ny volana febroary teo no nanonka ny votony masony. Efa betsaka ny toeram-pitsaboana nandehana ny ray aman-dreniny mety amin'ny fanasitrana anazy saingy ny afara tamin'ny fahafatesana izao. Androany no nalevina ny nofo mangatsiaka ny mety. Fadika pejy hafa tanteraka mihitsy kosa indray isika mikasa ny anitatra ny sekoly sy marimanjaka ny faravohitra ny masera sy ireo ray aman-dreny mpianatra noho ny fitomboany isan'ireo mpianatra ao amin'ny fianomana hetsika de jeuni concert araka izany izy ireo hitadiavana vola amin'ny fanatanterahana ny fanorenana ho tanterahana ny 20 mai ho avy izao eo amin'ny sms sonera fanazavana. Mahatratra eo amin'ny 8:50 amin'izao fotoana izao ny mpianatra ao amin'ny fianarana Marimanjaka eny Faravohitra. Dehibe ny mpianatra amin'izao fotoana izao misy 8:50 ny isan'ny mpianatra. Noho izany dia be dehibe ny fanitarana tokony hatao eto amin'ny sekoly ary eo ihany koa moa ny fivoaran'ny teknôlôjia dia iazahanay koa hanaraka an'izay eo amin'ny lafin'ny fanabeazana satria ny tanjon'ny sekoly dia manabe amin'ny maha olona manontolo sy olona feno ara-panahy ara-tsaina ara-batana. Misy eraolana eo amin'ny tsy fahampian'ny toeram-pianarana nefa ity sekoly Marimanjaka ity ka nanapa-kevitra ny anangana toeram-pianarana vaovao izy ireo. Mikarakara hetsika na déjeuner concert araka izany ny avy eo anivon'ny sekoly izay ho tanterahina ny 20 mai izao amin'ny sms sonerana izay hetsika hahafahan'izy ireo mitadiny vola ho an'ny fanamboarana. Tsapa aloha fa tsy mitsaha mitombo ireo mpianatra
maniry anovy fianarana eto amin'ny lycée Marimanjaka. Noho izany dia nanapa-kevitra ny rimasera miaraka amin'ny aminay frama fikambanan'ny ray aman-dreny mpianatra fa hitarina ny sekoly. Efa nisy ihany nyireo latsakemboka efa natao ary otohizana amin'izao hetsika goavana tezine danson zao amin'ny 23 mai ao amin'ny semesy sonerana. Le batiment moa araka ny vaovoalaza dia batiment ray a misy rihana telo no kasaina atao amin'izany. Efa azo jifaina eny amin'ny sekoly Marimanjaka amin'izao ny tapakila ary olona manodidina ny 500 no antenaina ho tonga amin'n'ity hetsika ity. Fa manomana hetsika goavana mamonjy andian'ny faharoa indray ny LH Pro ny alahady 26 ho avy izao manomboka amin'ny rora tolakandro etsy Anjamanitra. Fampisehoana iarahana amin'ny supernany Francis Turbo Cotely Basantarkafouye entina anamariana ny fetin'ny reny sy ny pentecôte ihany koa. Fanazavana miaraka amin'ny Francis Turbo. Fetin'ny mamany ity deux zany hoe izy io efa nisy tamin'ny taloha fa zao izy zao misy fanoroany ray irahanay telo totareo zany miampy ny ray fahefa totanay dia tsy izy zany tsikory fa i supernan Francis Turbo Cote Libre sy ny tarika fouye miaraka amin'ny supernan mety isy gesta avy koa ho avy eo a ao Antsahamanitra amin'ny alahady ho avy zao. Ka ny mahatonga an'izy hoe fetin'ny mamany ity a ny tena datin'ny fetin'ny mamany ity tena amin'ny 31 mai fa le izy amin'ny 24 zany hoe amin'ny pentecôte zao le izy sady anararaotina ny mahafetin'ny pentecôte no mba alefantsika miloha ny fiarabana aneny ny ho anareo zay manontany zany hoe ny bie ahoana ny bie de famille de super musique ka 5000 ariary ny vidin'ny bie zao. Fa raha ohatra ka amin'io fotoana io nareo vao mividy a dia 5000 ariary ny vidin'ny billet. Raha ohatra ka anao réservation nareo dia 8000 ariary ny vidin'ny billet. Ny fandehana izy zahay hihira kely fa anao atsika be zany hoe nale hira ao taonay dia mety hirana mampiome any ihany koa anao taonay a satria mpitendry efa maty hanina zany hoe ny hanina zalahy efa maty amin'io a io no hitendry eo fa tsy oderitreretinareo hoe playback ndray anao taonay aa misy hira ao taonay mivanta anao tena hotendrena mihitsy a fa ny atsikana dia andeha mitsitokatokany zahay aho na mety hiarakaraka ihany koa tsiroroa tsy telotelo tsevatrefatra fa ny fiarahana mihira koa mety hiaraka mihira ihany koa tsiroroa tsy telotelo tsevatrefatra mety mihira tsirairay fa dia any Antsahamanitra fotoana amin'ny alahady ny pentecôte manomboka amin'ny roa ora tolakandro ia sotra nafana ny kontondresaka teto amin'ny TV Plus Madagasikara omaly sy alahady manomboka tamin'ny valora sy fefa nisany nisy nyresahana sy ny tafatafana atao anatin'ny fandaharana ny fifidianana be ny tanàna hotaterahana amin'ny raika amin'ny 30 jolay ho avy izao teo ihany koa ny fanokafana ireo hainao manjery ny katona sy ny hainao manjery na katona raha oary ny famitinana ny fandaharana omaly. Anisan'ny dinihana nandritra ny fandaharana dondresaka anaranao teto amin'ny TV Plus omaly alahady tamin'ny fahalora sy fahefany alina ny makasika ny fividianana be ny tanàna eo ihany koa ny resaka bile tatokana izay sady tsy asiana sary no tsy asiana soratra samynaneo ny heviny ireo vahinina saina nandritra ny fandaharana. Gaga sy talanjona maheno ministry ny ady tany io milaza hoe scrutin de liste izy tika manahirana ozy izy voalohany tompoko ny fividianana communal hoe be ny tanàna tsy Madagasikara rery manao an'izany eran-tany ary amin'izany mahoe lista anazy ny fividianantsika solombavam-bahoaka koa ny scrutin de liste ka izy ity zany ohatrany hoe rehefa misy lalàna mampetipety antsika sy ny kajikajy politika dia atao zaho dia manamafy foana hoe ny lalàna no any ary fanina ho an'ny olombelona malagasy rehetrarehetra olombelona ny resahana misy zoa dia misy fidovinjoa apetraka izay lalàna izay ka le lalàna zany rehefa tiana tsy hoampiarina sy tiana lalaovina ohatrany io a zay kosa tsy hofilahana tsy anara-dalàna zay ataoko hoe aty amin'nylohany zay tokony ho taratra tokony hame ohatra amin'ny fanaovana politika. Ahoana code électoral de ditsaka tsara fotsiny eo misy décret anina kelinao ary ananina ary senita zay efa tsy ara-dalàna tsony mamoaka zany zavatra zany atao doublement hoe illégal ny zavatra nataon-dralahy dia mbola misy zavatra hoe mbola hidina hevitra ve zany amin'izao fotoana izao. Raha zaho milaza amintsika fa hoe sarotra mako nyteny hoe andeha na maisoreo reo olo reo fa mana fotoana ohatrany hoe manongam-panjaka anako io ngamba ry metra zany ry zalahy za tsy izay fa hoe aleo izy hanongana ny teranyio ngafa ohatrany tsy hitako soa fa ny isaky ny zavatra misy hoe ah so dia misy manongany
amananao zao dala le fasondray maramila sy zandary fa totadiongana izy zany. Fa isany teraka adihevitra nandritra ny fandarana ny tondra isaka omaly ihany koa ny amin'ny resaka fanokafana ireo aino manjerina katona sy ny katona nandritra ireny taona sivy sy roa arivo ireny sy nandritra ny krizy ihany koa. Zany hoe ity taratasy ity zany no mampahafantatra fa le mada audiovisuel zay nanambatra ny mada radio, radio mada sy ny MBS no milaza ty aminay hoe en chômage technique zay zao zay mada audiovisuel fa tsy MBS tsotra. Tamin'io ve satria manazava ianao misoratra ve hoe en même temps le MBS est dissous. Misy an'izay ve eo? Ah, misy fusion absorption ny MBS par mada audiovisuel ato daolo ny statut an'izany. Marina ne zany. Azonao? Misy an'izay fa zay taratasy tonga ny hoe le procédure ny eo monsieur le directeur de cabinet ka tsy vita hatramin'ny farany. Ka atsona ka rehefa tsy vita hatramin'ny farany. Ah, problème zany. Tsy problème izy fa sao rehefa tsy vita hatramin'ny farany le procédure de création de mbola mijoro matsara lasa andasikely aloha. Ny fandarana tondresaka dia ranao ho amin'ny alahady amin'ny valora sy fahefan'ny alina ny famerenana kosa dia ny talata amin'ny efatra ora maraina sy ny sabotsy amin'ny enina ora maraina. Ho antsika izay te hamerina anaraka izay fandarana tondresaka izay dia rahampitso amin'ny efatra ora maraina no anarantsika ny famerenana. Misy ihany koa ny famerenana isaky ny asabotsy maraina amin'ny enina ora sasany makasika izay fandarana omaly izay indrindra moa dia manenitra ny fianantsiany tena koa notsinaratinatsika tamin'jery noho ny fisiny fahoriana teo anivon'ny fianakaviana fa na dia izany na tsy izany a dia mitohy hatrany ny fandarantsika tondresaka ary amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana mai indray ny fotoanantsika manaraka satria andro ny pentecôte amin'ny alahady ho avy izao dia tsy hisy ny fandarana fa amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana mai kosa indray ny fotoanantsika manaraka ao anatin'ny fandarana tondresaka. Dia ihany koa ny manakatina ny fampahalalam-baovao ny ity alina ity azadonoana ny manaraka ny vaovao paritra aorian'izao fampahalalam-baovao izao. Veloma tompoko.